Yara ivava kai sikareta reavan. Falni funai ri Jesusi Kristi tumpnai. Faianau nu mamilbil nani fusin fananai. Sai putknyuta yetum ni tan fietiena iti. Ari mangatakam no manukan zai ni afana itsrera yavi. Mandisi om ni ad zete nai om tukatan. Am tura piasana. Am tura pianarana. Am tura narita zai andihana nai. Sotra no kuzai fa tsi mamilana yurere no fam tantana fenane mandakariva. Ari seu no mandakariva fa iofun ni fasaruta nenau. Ari zireta mandaluadi. Kam tsir ni asfitalinau de mazu fanastana na fenu. Ar maita kua fa andimantra mamunzi am ni fitona sarte nenau. Petra ke fenu pilatana nau ni kristiana reta. Nan manatike ni fitona niu nan manaraka am ni alalan'ny fahitalavitra indrindra amin'ny alalan'ireo teknolojia vaovao ka ahafahan'izy ireny ihany koa manova ipana amin'ny alalan'ny fampianarana. Ny anaranao ry Jesosy Kristy tomponay no ametrahanay izany vavaka izany. Amen. Faly miarabantsika rehetra ry havana natratra ity fotoananio ity izay anarantsika ny isantaona fahaefatra amin'ny telopolo ny WB ny azafady iarahantsika amin'ny WB ankaramalaza ato anatin'ny tompo fanantenana valo amby telopolo sy roanjato. Ny fampianarana soratra masina zay anjarantsika dia ny fampianarana soratra masina fahatelo mitondra ny lohateny hoe ireo satroboninahitry ny mpandresy araka ny bokyn'ny apokalipsy. Zany dia hitantsika ao amin'ny apokalipsy toko faharoa ny andininy fahafolo zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: aza matahotra zay efa iaretanao, indry ny devoly efa hanao ny sasany ao aminareo an-tranomaizina mba ho voazahatoetra ianareo ary hanapahoriana filoana, aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Amen. Isaorantsika zanaky ny fifoazana rehetra ry havan'Andriamanitra noho natafahonantsika amin'izao isataona ny tompo fanantenana valo amby telopolo sy roanjato izao, ary ahafahantsika manaraka mivantana ny fampianarana soratra masina indrindra amin'ny alalan'ireo teknolojia vaovaoka anarahan'ny manerana an'izao tontolo izao ny isantaona ny toby izay ataontsika eto. Isaorana ihany koa ny pastora ny komity eto amin'ny tompo fanantenana valo amby telopolo sy roanjato izay nanome anay anjara amin'ity isantaona ity. Ary farany dia miarahaba antsika rehetra zanaky ny fifoazana manerana an'izao tontolo izao izay miara-mankalaza izao isantaonany tompo izao amin'ny anaran'i Jesosy lohan'ny fiangonana. Araka ny voalazako teo ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika androany dia tafiditra ao anatin'ny fampianarana fahatelo izay nalaintsika amin'ny bokyn'ny apokalipsy toko faharoa ny andininy fahafolo momba ny epistily momba ny epistily natolotra ho an'ny fiangonana tany Simirna. Ka ho fitinintsika fohy ao anatin'izao fampianarana izao a ny mahakasika an'izany fiangonana izany. Ho zaraintsika roa ny fampianarana ka ho jerentsika voalohany ao anatin'ny famitinana fohy a ny mahakasika ny amin'ny fiangonana tao Simirna, ary ho jerentsika faharoa kosa ny hafatra entin'i Jesosy ho an'ny fiangonana tao Simirna, ary inona ny hafatra ampitain'i Jesosy amintsika ankehitriny. Maro amintsika ny tianana polikopia dia araha fotsiny fa omeko an'i pastera Riri ny polikopia dia afaka mijery ao aminytsika, dia amin'izay a afaka miaino tsy mandray noty isika mba tsy ho sahirana eo ampanatanterahana azy. Hiditra avy hatrany ao anatin'ny fizarana voalohany arintsika dia ny fiangonana tao Simirna. Jesosy tompo izay mitonona ny anarana hoe voalohany sy farany, izany hoe alfa sy omega, izay efa maty nefa velona indray ny mampitondra ny hafatra
ho an'ny fiangonana tao Smirna. Manomboka amin'ny toko voalohany ry havana hatramin'ny toko fahatelo ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy, Jesosy Kristy no mampanoratra ny jaona apostoly hafatra fito ho an'ny fiangonana fito any Azia Minora. Azia Minora dia tsy hafa fa any Turkia ankehitriny. Izmir no anarana iantsoana io faritra Smirna io ankehitriny any Turkia, zany hoe mbola ao io toerana io amin'izao fotoana misy antsika izao, saingy efa amin'ny vanim-potoana moderna zany. Maro ny jiosy izay nonina tany Smirna, saingy niova kristiana izy ireo ary natao batisa tamin'ny anaran'ny Raisin'ny Zanaka ary Fanahy Masina. Marina fa nafantarana voalohany ny faritra Azia Minora zany dia avy amin'ireo tablao na takelaka nisy ny fanjakana akadianina nanomboka tamin'ny 70-300 hatramin'ny 380 talohan'i Jesosy Kristy, izay fantatra amin'ny anarana hoe The Land of Hatti. Ka nomena ny anarana io zany izay tsy hafa fa toerana nonenan'ny Hitita. Raha mijery amin'ny testamenta taloha zany tsika dia ho The Land of Hatti io no toerana nonenan'ny Hitita. Toerana amorontsiraka Smirna ary sahabo 40 kilometatra avaratry ny tanànan' Efesosy, zany hoe fanakaiky amin'ny Efesosy izy zany. Ary nomena anarana manokana hoe koa hoe voninahitry Azia izy. Tanàna nalaza ary hoivon'ny fianarana indrindra eo amin'ny sehatry ny siansa sy ny fitsaboana Smirna tamin'izany fotoana izany. Ny afatra faharoa izay mifanandrify amin'izao fampianarana fahatelo izao ry havana dia mivantana ho an'ny fiangonana tao Smirna. Ka ny fiangonana tsirairay tao Azia Minora dia nanana ny afatra manokana ho azy, na dia nisy aza ny tsitovizany. Ny enina amin'ireo fiangonana ireo dia nitokafan'i Jesosy manokana, raha toa ka nyray amin'izy ireo tsy nahazo doka mihitsy avy tamin'i Jesosy izy. Ny dimy indray dia nomeny Jesosy hitsikera mivantana, raha toa ka ny roa kosa tsy nahazo zany tsikery zany avy tamin'i Jesosy. Ny fiangonana Smirna koa dia nijaly vokatry ny fanenjena mahery vaika sady feno herisetra tamin'ny fanjakana Romanina tamin'izany fotoana izany. Ary anisan'ny olana natrehan'ny fiangonana dia ny fisian'ireo vondrona mpitarika Jiosy feno fankahalana ny fiangonana kristianina, ka reo dia natsoina hoe sinagogan'ny Satana. Dia rain'i Jesosy kosa ny fiangonana tao Smirna noho izy niazona mafy ny finoana, na dia eo aza ny zavatsarotra ny aretany. Ray amin'ireo fiangonana izay tsy nitsikerain'i Jesosy mihitsy ny fiangonana tao Smirna, hitantsika amin'ny Apokalipsy toko faharoa ny 18 hatramin'ny 19:10 zany. Hiditra ao anatin'ny fizarana faharoa ary sika dia ny hafatra entin'i Jesosy ho an'ny fiangonana tao Smirna sy ny hafatra ampitain'i Jesosy ho antsika ankehitriny. Ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa ny 19 ry havana dia tsy nanafina ny fahasarotana na ny loza sy ny fijaliana anjon'ny fiangonana tao Smirna Jesosy. Izany fijaliana, izany fahasarotana, izany loza izany dia tsy hafa fa vokatry ny fanompoanan'i Jesosy. Hofetrahan'izy ireo zany zavatsarotra sy loza zany zay mitondra fangirifirina mafy sy mahamay eo amin'ny fiainany, dia mananatra ny mpanaradia azy Jesosy, manana faharetana izy ka tsy atahotra fa ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Tsy manambara ny fiaretana ahazo ny mpanaradia azy fotsiny Jesosy, fa mampanantena fiainana mifanaraka amin'izany fiaretana zany koa izy. Raha ataontsika amin'ny fiteny hafa dia ny hoe Jesosy Kristy dia milaza fa ny mpanaraka azy dia tsy maintsy handalo zavatsarotra. Lazainy mialoha zany mba iomanany mino, nefa amin'izany zavatsarotra zany rehefa miaritra isika
dia mahalala fa tsy mamela tsika ho irery ao anatin'izany ny tompo. Isy olana maro karazana hitranga amin'ny fiainan'ny fiangonana ary tsy maintsy hozakain'ny kristianina izany. Voatonona manokana amin'izany ny fanagadrana vokatry ny fanenjehana ataon'ny fitondram-panjakana, ary ny ray faharoa dia ilay nolazaintsika teo avy ao anatin'ny fiangonana ihany, izay atao hoe sinagogan'ny Satana, mampitondra faisana ny mino koa izy. Tsy vaovao izany fanenjehana izany fa efa hita ihany koa, ary izany indrindra no nentina namonoana an'i Jesosy. Ambara eto fa ny ambadiky ny fahorian'ny mino dia tsy hafa koa fa fizahan-toetra ny finoana. Manoloana izany fahoriana mafy izany no ametrahana fantaniana hoe manahoana ny finoan'ny mino rehefa tonga ny fahoriana. Manahoana ny finoan'ny mino rehefa mihamafy ny fahoriana? Mbola mahajoro ihany ve izy sa miemotra rehefa mialava na mihamafy izany fahoriana izany? Ny fizahan-toetra na fahasarotana ry havana dia tsy maintsy hiaretan'ny kristianina, ary izany koa no niaretan'ny fiangonana tany Smirna ka ambaran'i Jesosy fa avy amin'ny devoly izany fahasarotana sy fizahan-toetra tamin'ny fiangonana tany Smirna izany. Avy amin'ny devoly satria izy ny fototry ny fampahorianan'ny mino. Ny anarana hoe devoly raha dika dia hoe mpiapanga ny dikany. Raha jerena ao amin'ny Apokalipsy 20:40, ny anarana iantsoana ny devoly dia mpiapanga ny rahalahy ary mpiapanga azy eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina. Amin'izao fotoana izao dia manomboka miabetsaka ny olona izay ampiasain'ny devoly ho amin'ny famafazana lainga, ary tsy manana tao afa-tsy miampanga lainga ny namana. Votsela ary nylazaiko teny Ambatovonaky fa misy lehilahy anankiray nanatona, ary efa nanatona izy dia nanazava fa misy ampahan'olona izay ato amin'ny fiangonana mivoy mafy, fa maro amin'ny pastera loterana manomboka ao mpitondra atraty ambany framason daholo. Fantaniana mipetraka dia hoe ahoana ny alalan'ny olona fa framason tokoa io le mpitondra io? Inona ny ilazana an'izany? Rehefa nanontany azy dia izao ny valiteny nomeny: mila mitandrina isika hoy izy satria tafiditra ny fanapotehana sy ny fanakorontanana ary fanapozinana ny sain'ny kristianina, ka isika FLM no tiany hopotehina ao anatin'izany. Eto dia isaoraky ny zanaky ny FLM any France izay nahita ny fiavian'ireo hoe iza ny ambadiky ny reny manaparitaka ny reny sary milaza fa framason ireny, ary milaza fa framason daholo ny pastora ato amin'ny FLM. Hitan'izy ireo ny fiaviany, ary hita koa avy amin'ny Facebook izany. Misy amin'ilay olona nanaparitaka azy efa niala ao anatin'ilay tambazotra izay nampitany azy. Ary efa nambarako amin'ny FLM Ambatovonaky io, ary ny zavatra mampalahelo dia izao: misy olona izay tsy eritreretina mihitsy ampidiriny ao anatiny ao, izany hoe fanakorontanana sy fanapotehana ny fiainan'ny kristianina mba ho simba ny fiainam-panahiny ary ho potika ny finoany dia aparitaka ilay izy. Fantaniana napetrako aminy dia ny hoe nahoana no ato amin'ny loterana no isiny izany? Dia hoy izy hoe satria mandroso ny fiangonana loterana dia potehina izy. Anio ariva tsika anaraka ny fampianarany dokotera ray aman-dreny Rafalomanana Jean de Dieu hijery ny fahavalo anatiny sy ivelany. Fa amin'izao dia efa hita fa efa misy ady ny fahavalo anatiny, dia tsy hafa fa miainga avy ato amin'ny fiangonana izay milaza fa framason daholo ny pastora. Dia tsisy pastora ray marina ve amin'ireo pastora loteranonareo? Dia inona ve fa tena nakagny daholo ireo? Dia tsy mba misy olona vatona sonitry ny tany ve ato amin'ny FLM fa izay olona mba nasonitry ny tany dia framason? Izany hoe dika izany dia ny hoe tokony hahantra daholo izany isika, satria ny mahantra no atao hoe olo marina, fa izay metimety ny fiainana olona izay manompo amin'ny fiangonana
telazaina amin'izany. Zao ry havana ny zava-misy, ho tsapainy devoly fahavalo ny finoany mino, sao alay mpanahy izy ka hiala amin'ny fahatokianan'i Jesosy, izany no ambadikany, ary izany koa no mahazo ny fiangonana tany Smirna. Ny ambadika izany dia hoe izay rehetra miaritra no sedraina, izay rehetra miaritra no sedraina. Izany hoe tsy ho voasedra mihitsy ny malemy finoana satria efa resy izy. Inona no isedrana azy izy ary efa resy? Fa ireo mijoro tsara kosa dia ho sedraina ary lazainy Apokalipsy 2:40 fa ho sedraina mandritra ny folo andro izy. Inona no tiany izany ho lazaina? Ny folo andro dia manondro vanim-potoana nanjakan'ny Neron, izay niafara tamin'ny andron'ny Dioclesien tamin'ny faran'ny taonjato fahatelo, izay nisedrany fiangonana kristiana loza faran'izay mafy ka nahafaty olona maro. Ny safolo mantsy dia maneho fahafenoana, ka ny folo andro dia midika fa tsy maintsy ho tanteraka ny fisedrana na ny fitsapana ny mino, saingy tsy ho vetivety izany fa ho ady mitohy mandra-pandresintsika, ary rehefa mandresy isika izay voahazo ny satroponahitry ny fiainana. Raha fitiniko izany no hoe folo andro dia izao sedra mafy, fitsapana mafy, saingy ady mitohy mandra-pandresy izany. Tsika rehetra dia samy manana ny adintsika, fa ny fantanina amin'izany dia ny hoe folo andro ny tenenan'ny Tompo azy, mba firy andro ny ianao? Etsika vo ray andro efa tsy zaka tsony, tapakandro adiny ray adiny telo tsy zaka tsony. Ambaran'ny Tompo eto fa folo andro, izany hoe tsy manapetra ny fitsedrana atao antsika, mba iorena ny finoantsika ho matoky hatramin'ny faran'ny fofinaina isika. Avelan'Andriamanitra ho sedraina ry havana ny mino mba hanofanany antsika. Ny kendrena amin'izany dia hanamafy ny finoantsika, hanarina antsika, hanitsy ny diantsika, indrindra amin'ny fotoana izay mety analavirantsika an'Andriamanitra koa. Ny tanjon'i Jesosy ao anatin'izany ihany koa dia mba hianarantsika miaina, hianarantsika miara-mandeha amin'ny Tompo. Io le atao hoe fiangonana miara-mandeha amin'ny Tompo, Church on the Move. Izany hoe eny am-pandehanana eny tsika miaraka amin'ny Tompo, saingy amin'izany arahantsika amin'ny Tompo izany ny mandeha ny sedra, ny fanafiana maro samihafa. Ary efa mandeha ny sedra sy ny fanafiana maro samihafa, ny Tompo eo mandrakariva manatrika antsika amin'izany fahasarotana izany. Tsy mampanantena ny kristianina ho voaro amin'ny fananjehana Jesosy, na dia miteny aza izy, ary mety hisy aza ny hiaran'ny famonoana sy ny fahasarotana maro samihafa, fa ambaran'i Jesosy ampanantenainy kosa fa voatazina ao anatin'ny fitsapana mahamay, na dia ao anatin'ny fanenjehana aza ny mino na efaran'ny fahafatesana izany. Tazonin'ny Tompo izy, tsy avelana izy, ary eo ampelatanana izy ao anatin'izany zava-mahamay na fanenjehana mafy izany. Polikarpa izay anisan'ny rain'ny fiangonana, evekan'ny fiangonana tao Smirna, araka ny taratasy ny soratan'ny fiangonana, fa telo andro talohan'ny jaliany dia nanofy izy fa mai ny ondana izay ny ondanany, mai ny ondana izay ny ondanany. Ka rehefa nifoha izy dia nilaza tamin'ny mpianany fa tsy maintsy hodorana velona ho an'i Kristy izy. Ary efa tonga izany vanim-potoana nijaliana izany dia nisy feo renim-pitazana nanao hoe Polikarpa mahereza. Tahaka izany koa isika ry havana, amin'ny sedra mafy iainantsika, eo ny Tompo miteny aminao hoe mahereza. Inona ny dikany hoe mahereza? Miareta ny sedra fa tsy manadino anao izy. Ry havana, tonga ny fizahan-toetra ho fiarovana sy ho fampatanjahana ny finoantsika, amin'izany anefa dia ho feran'Andriamanitra ny herin'ny ratsy. Matetika rehefa mafy loatra mantsy ny sedra dia feran'Andriamanitra ho amin'izay zaka ny mino izany. Amin'ny Petera 1:4-5 dia izao ny lazany azy: izany ravoravoanareo na dia apala helovina vetivety ankehitriny amin'ny fakampanahy maro samihafa azy ianareo,
raha tsy maintsy hisy zany mba ho hita ho fiderana ny voninahitra ary fankalazana ny fizahntoetra ny finoanareo zay tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba na dia voazahntoetra amin'ny hafo aza dia ao dia amin'nisehoan'ny kristy izay na dia tsy mbola hitanareo aza dia tianareo ary na dia tsy hitanareo ankehitriny aza anefa satria inoanareo dia ravoravoanareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra mandray ny antony finoanareo dia ny famonjenany fanahy fa jakoba koa dia mbola manamafy amin'izany amin'ny jakoba toko voalohany andiny faharoatra amin'ny andiny faefatra rahalahiko ataovo fifaliana avokoa raha hiaran'ny fizahantoetra samihafy ianareo satria fantatrareo fa ny fizahantoetra ny finoanareo dia mahatonga faharetana ary aoka ny faharetana hisy asa tanteraka mba tsy ho tantera mba ho tanteraka sy ho tonga ohatra ianareo ka tsisy tsy ampy na inona na inona. Amin'izany ady atrehny zany ry havana Jesosy koa dia milaza amin'ny Jaona toko fahaenambiny folo andininy fahatelo amin'ny telopolo b aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matokia izaho efa naharesy izao tontolo izao. Ry havana Jesosy dia mampanantena fa izay mahatoky hatramin'ny fahafatesana dia omeny satroboninahitra fiainana ambaran'i Jakoba nefa fa tsy ny olona rehetra mety hahazo izany satroboninahitra fiainana izany fa izay voasedra ka miorina amin'ny finoana ihany izay miorim-pinoana ihany hoy izy sambatra izay olona maritra fakam-panahy fa rehefa voazahatoetra izy dia ndray ny satroboninahitra fiainana izay nolazain'ny Tompo homena izay ti azy. Jakoba toko voalohany andininy faharoambin'ny folo aza taitra ary havana aza matahotra ireo fijaliana mitondra alahelo ataon'ny satana anakivy antsika ampitolefika antsika ampitomany antsika tadidio fa rahalahy sy anabavy maro nefa nandalo izany sedra mangotraka hiainanao izany koa aza mieritreritra ianao hoe ianao rery no azony izany. Hainy apostoly Petera tsara ka lazainao amin'ny Petera voalohany toko faefatra ny andininy faenina ary ny andininy faharoambin'ny folo andininy fahasivy ambin'ny folo hoe koa satria niaritra tamin'ny nofo kristy dia lao mba ho fiadianareo koa izany sainy izany izay niaritra tamin'ny nofo dia efa afaka amin'ny ota mba tsy handanianareo ny andro sisa ianareo amin'ny nofo araka ny filan'ny olona intsony fa araka ny sitrapon'Andriamanitra fa ampy izay ny andro lasa nanaovana ny fanaon'ny jentilisa tamin'ny andehanana tamin'ny fijejejoana ny fanirian-dratsy ny fimamoana ny filalovan-dratsy ny fisotroatoaka ny fanompoan-tsampy izay fady indrindra ary amin'izany dia gaga izy ireo satria tsy miara-miazakazaka aminy ianareo amin'izany fanaranam-po amin'ny ratsy izany ka dia tenenana ratsy nefa ampamoan'ilay efa vonina hitsara ny velona sy ny maty izy fa noho izao no nitoriana ny filazantsara tamin'izay maty aza mba ho tsaraina araka ny olona amin'ny nofo izy fa ho velona araka n'Andriamanitra amin'ny fanahy fa antomotra ny faran'ny zavatra rehetra ko endre ka mahonona tena amin'ny fivavahana. Ry malala aza gaga noho ny fizahantoetra mahamay izay mahazo anareo ho fitsapahatoetra ary aza tao zava-mahagaga manjoanareo izany fa araka ny ombonina anareo fijaliana amin'ny kristy dia mifalia mba hiravoravoanareo indrindra amin'ny fisehoan'ny voninahiny koa sambatra ianareo raratsiana noho ny anaran'i kristy fa ny fanahyny voninahitra dia ny fanahyn'Andriamanitra mipetraka ao aminareo fa aoka tsisy aminareo hijaly satria mpamono olona na mpangalatra na mpanao ratsy na mpirarahany an'olona fa raha misy mijaly satria kristianina dia aoka tsy homenatra izy fa aoka ankalazan'Andriamanitra amin'izany anarany izany fa tonga ny andro hiatombon'ny fitsarana atrao amin'ny ankohonan'Andriamanitra ary raha miatomboka amintsika izany dia nahoana kosa ny hafaran'izay tsy manaiky ny filazantsaran'Andriamanitra ary raha saiky tsy voavonjy ny marina aiza nisehoan'ny ratsy fanahy sy ny mpanota koa izay mitondra fahoriana araka ny sitrapon'Andriamanitra dia aoka ny fanaovatsoa no anoloran'ny fanahiny ho an'ilay mahatoky dia ny mpanao azy. Raha mpifandraisina mivoalaza ny apokalipsy toko faharoa ny andininy fahafolo izany tenin'Andriamanitra izany ry havana izay omeny Jesosy satroboninahitry ny fiainana dia tsy hafa fa ireo afaka amin'ny ota ny omeny Jesosy satroboninahitry ny fiainana dia tsy hafa fa ireo izay tsy nandany ny androny tamin'ny fampanjakana ny nofo
Nomen Jesus in sat punat in fienan, de tiafa, farot manon fanon gentilis, den savatatit, menken Christian. Eros et manon fjezun, rotsmanan fanirien rats, erotsipimam, rotsmano filalo van ratsi, artim sutoka, ari, citatin fan poetamp. Indrinda, indrinda, fairos et manarapu, am rats, reu, numahazun sat punat in fienan. Ratou tsika mfiteny hafa zany dia zao. Ny hoe hahasady bonahitry ny fiainana dia ireo olona izay manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny mahavariana dia zao, ny fisian'ny olona izay mijaly sy mangiry firy nefa tsy noho ny amin'ny azo fijalian'i Jesosy Kristy no mampijaly azy fa fijaliana noho ny filandratsy ataony sy ananany. Mijaly izy noho ny filandratsiny. Izany hoe mijaly satria manana passion amin'ny famonoana olona. Manana passion amin'ny halatra, manana passion amin'ny fanaovan-dratsy ary manana passion amin'ny firarahana ny an'olona. Ny dikany hoe passion dia izao, zavatra anankiray tian'ny olona ka amonoany teny izany na dia tindrany fangiry firena. Misy olona riavana mijaly amin'izany famonoana olona, mahita fifaliana amin'izany famonoana olona izany. Io ilay ataontsika hoe psikopata, manana passion amin'ny halatra, kleptoman, manana passion fanaovan-dratsy, tsy misy fiainana milamina fa ny zavatra ratsy mandrakariva no ao aminy. Mila mitandrina isika fa miamaro ny kristianina voan'izany ankehitriny. Tsy mampanantena azy ireo sady boninahitra fiainana velively Jesosy, fa mampanantena kosa izy fa hiatrika fitsarana marina izy ireo, ka hiaran'ny fitsarana amin'izany iafara ny fahafambaraka sy fisotroana ny kapoaka ny fahatezeran'Andriamanitra izany fa tsy ho satroponahitry ny fiainana. Fenao kosa zay zanaky ny filazantsara, zanaky ny fifoazana, dia aoka hanolotra ny fanahinao ho an'ilay mahatoky dia Jesosy Kristy mba homenanao ny satroponahitry ny fiainana. Ny satroponahitra fiainana zay voalaza eto ry havana dia dika amin'ny teny grika hoe stefanos, fa tsy diadema amin'ny teny latinina akory. Misy fahasamihafana zany. Ny diadema mantsy dia sady boninahitry ny mpanjaka, ka ny diadema dia tsy hafa fa zavatra sarobidy indrindra sy be voninahitra naloka asalotra ireo mpilalao anatin'ny fanatanjahantena ka mandresy. Io natao hoe diadema, sady boninahitra ihany izy fa diadema no iantsoana azy. Fa ilay sady boninahitra fiainana atao hoe stefanos kosa dia sady boninahitry ny mpandresy, sady boninahitry ny mpandresy io. Io no mampiavaka azy, zany hoe samy sady boninahitry izy roa, fa ny manan-danja bebe kokoa dia ny sady boninahitry ny mpandresy izay omeny Jesosy ny mino, ireo mandresy amin'ny ady tamin'ny devoly sy ny fanapotehana ataon'ny satana. Io mahazo ny sady boninahitry ny mpandresy ilay atao hoe stefanos. Ka ny sady boninahitry ny fiainana zany dia valisoa atolotr'i Jesosy ho famantarana ny fandreseny mino amin'ny ady mafy izay natreny. Rehefa mandresy amin'izany ady izany tsika dia mahazo an'izato satroponahitry ny fiainana izany. Fa raha mandresy amin'ny karazana taranja na loka maro samihafa tsika dia tedema nomenantsika amin'izany. Asa natadidintsika rehefa tonga ny fotoanan'ny pasiona amin'ny fotoanan'ny paska fa Jesosy ry havana dia nosatroan'ny miaramila romanina satroboninahim-panesoana, satroboninahim-panesoana vita amin'ny tsilo. Izany hoe sady marary no mbola misy fanesoana ihany koa. Ary isika kristianina dia mety tratran'izany satroboninahitry ny fanesoana izany, indrindra moa rehefa mijoro mafy amin'ny finoana, ka tonga tsilo avokoa ny zavatra rehetra mba hanapiresy antsika. Tsy vitany hoe esoana ihany fa tena tsilo mahamay eo amin'ny fiainantsika ny fahasarotana rehetra ataon'ny devoly. Eny, mety ataon'ny namantsika aza ny ainan' Jesosy izany satroponahim-panesoana izany. Nandalo ny azo fijaliana izy fa tsy naharesy azy na ny devoly na ny herin'ny fahafatesana, fa nitsangana tamin'ny maty izy ary nanome valim-pitia koa ho an'ireo hiara-pijaliana noho ny anarany, dia ireo naharitra nandresy tamin'ny ady rehetra izay natrehany. Mendrika ho anao ry havana
ny hahazo satry boninahitra tsy mety maty zany zay maharitra mandrakizay, ny satry boninahitry ny fiainana ary dia tsy hafa fa famonjena zay atolotr'Andriamanitra ny mino, satria tsy misy famonjena raha tsy misy fiainana. Mifamatotra ny fiainana sy ny famonjena zay omeny Jesosy antsika. Na dia nanambara ny zioga zay mora hoentin'ny kristianina aza Jesosy, dia milaza koa izy fa tsy maintsy miaritra fahoriana ny mpanaradia azy amin'ny Jaona toko faha enambin'ny folo andiny fahatelo amin'ny telopolo. Ambarany ao amin'ny Jaona toko faharoa ambiny toko faha enambin'ny folo andiny faharoa: fa androaka anareo hiala amin'ny sinagoga izy, eny ho avy ny andro, ka ataon'izay rehetra mamono anareo, fa manatitra fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra izy. Zany hoe reo olona zay manitsy ratsy anao dia mieritreritra fa tena tsara ny ataony aminao, tena mety ny ataony aminao, ary reharehany zany zavatra ratsy ataony aminao zany. Nataoko amin'izao dia zao no nahavoa azy, nataoko an'izao dia tsy hafa ny hetsika intsony, nataoko an'izao tena itinina azo azy. Irehareharehany zany fahavoazana anaovany anao zany. Atao ny fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra zany famonoana anao zany. Tamin'ny andron'ny Grika Romanina taloha ry havana dia nampidirina ny satry boninahitra ho valisoan'ireo mpandresy amin'ny fananana ara-panatanjahantena, ary natolotra ny tafika koa zany rehefa nandresy anazy izy ireo, ary tahaka izany ihany koa ny mahery fo. Ary tsy izany ihany fa ireo olona izay nanana laza manokana tahaka ny poeta, ny musisianina, ary tamin'izany dia nasiana zava-maniry atao hoe laurel ho feloha teo amin'ny lohany, na natao teo amin'ny voziny, ho mariky ny fanomezana azy ny satry boninahitra izany ho mpandresy. Laurel, misy olona manao izany anaran'izany laurel, satry boninahitra. Ny zavatra sarobidy indrindra dia izao: tsy ny anarana hoe laurel ny zava-dehibe, fa izao ilay fiarahanao amin'ny tompo, ilay tompony satry boninahitra ka mametraka azy eo amin'ny lohanao, satria mahatoky, satria mpandresy ianao. Ny Baiboly koa dia miresaka momba ny satry boninahitra, ary mety hitovitovizany amin'ilay hevitra profanina teo, saingy miresaka lafi ny ara-panahy izy. Ny satry boninahitra dia maripankasitrahana atolotr' Jesosy ny olona zay nahazo fandresena tamin'ny ady amin'ny fahavalo, ny olona mahavita zavatra mahatalanjona amin'ny fanarana ny tompo, ny olona mahazo fahombiazana koa tamin'ny adina trehina, ary tsy azo mora nefa zany satry boninahitra zany fa tsy maintsy nisy mandrakariva ny fahasarotana, ny fangiry firena, ny fiaretana. I Baiboly ary dia manambara satry boninahitra dimy zay antsoina koa hoe satry boninahitra dimy any an-danitra, saingy ireo satry boninahitra dimy ireo dia tsy hafa fa valisoa lehibe dimy omen'Andriamanitra ny mino, ary isika zanaky ny fifoazana dia mahazo izany ho valin'ny fahatokiana eo amin'ny fiainana teo amin'ny fanarahantsika ny tompo. Ary io ilay nilazantsika hoe Stefanos teo, araka ny hitantsika eto amin'ny Apokalipsy toko faharoa ny andininy fahafolo, dia satry boninahitry ny fiainana nomena ho an'izay mino an'i Jesosy Kristy. Amin'ny Apokalipsy ry havana dia ray ihany ny satry boninahitra omena, fa amin'ny filazantsara na o amin'ny epistily ray manontolo sy ny Apokalipsy no ahitana dimy ny satry boninahitra omena. Ka ny satry boninahitra fiainana resahana amin'ity izany amin'ny Apokalipsy toko faharoa andiny fahafolo dia omena ireo kristianina zay naharitra ny sedra, fizantoetra mahamay, eny izay rehetra niaritra an'izany ka mety ny afara tamin'ny fahafatesana azy. Nambaran' Jesosy ho an'ny fiangonana tany Simirina koa izany hoe aza matahotra izay fiaretanao, indro ny devoly efa anao ny sasany aminareo hatrany maizina, mba voazahatoetra ianareo ary anapahoriana filoana, aoka matoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia meko anao ny satry boninahitry ny fiainana. Toy izany koa ny ao amin'ny Jakoba toko voalohany andiny faharoa ambin'ny folo: sambatra izay olona maharitra fakam-panahy, fa rehefa voazahatoetra izy dia andray satry boninahitra fiainana izay nolazain'ny tompo omena izay ti azy. Eto am-pamaranana ry havana, tsy azo mora fotsiny satry boninahitry ny fiainana,
tsy azo azo foana koa izany, fa mila fiaretana mafy avy amintsika, ary mila fandavatena mafy koa, ary mila fanoloratena be amin'ny tompo, satria ady amin'ny nofo no ataontsika, ady amin'ny fanahy ratsy no sedraintsika. Ka ny herin'ny satana izay te hamotika antsika dia tsy anapahefana izany, satria kristianina mijoro zanaky ny fifoazana, resy lahatra ny filazantsara no miatrika ady. Mila mahay mandresy koa nefa ianao ry havana, fa tsy hoe miatrika ady ihany na miatrika sedra ihany, fa mila mahay mandresy koa ianao. Ka ny fandresena izay ananany mino dia avy amin'ny fifikirana mafy amin'ny finoana rery ihany, avy amin'ny fiorenana amin'ny tenin'Andriamanitra rery ihany. Arak'izany, na dia mafy aza, na dia miasarotra aza ny adin'ny kristianina, dia aza matahotra, aza matahotra ny mafiny, fa matokian'ny tompo izay miantso antsika hiaraka amintsika ao anatin'izany mafy sy mangidy izany, Jesosy tompo izay efa niantso sy nifidy antsika. Mahereza ary fa tsy mandao antsika izy na manahoana ny avesatry ny ady, na manahoana ny karazany, fa ny azo antoka dia izao: tezain'ny tompo ny finoanao, ary amin'izany no ampianaran'ny tompo anao mba ho mpandresy ka hazo ny satroponahitry ny fiainana maharitra mandrakizay. Hiara hivavaka tsika. Sotra anao zahay ry Jesosy Kristy tomponay, fa mizara satroponahy mpandresena ho an'ny mino ianao amin'ity marainay ity. Ataovy eo amin'nyloanay tsirairay avy izany satroponahitry ny fandresena izany, ka inoanay tokoa fa tsy mialamaina izay rehetra natanteraka ny fihazakazahana amin'izao tany fandalovana izao. Besedra ny fiainana lalovanay, ary tsy mamelanay hiala sasatra satana, fa tonga mandrakariva te hanapotika ary te hitondra fampijaliana amin'ny fiainanay. Aza velan-jaka amin'ny fiainanay izany fanapotehana izany, fa ny herinao tsy tohano aoka anjaka amin'ny fiainanay. Dia jereo manokana ny manana ady amin'ity marainay ity, ahitana izy ireo izany fandresena mihezinezina amin'ny alalan'ny fanomezatoky ataonao, ary ireo hiharany sedra koa dia ataovy mahatoky amin'izany sedra izany, ka tsy hivadika aminao na morana misarotra. Mianaranao ry Jesosy Kristy tomponay no ametrahanay izany vavaka izany. Amen.